Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny fironana mankany amin'ny herinandro dia tsy ho marin-toerana aloha ny habaka any amin'ny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara ho amin'ny alatsinainy sy ny talata izao. Ho maina kosa any amin'ny faritra hafa ary tombanana hahazo vahana ny zavona amin'ny maraina ho an'ny afovoan-tany iray manontolo sy any amin'ny ny atitany avaratr'i Madagasikara iny. Manomboka amin'ny alarobia na alakamisy kosa dia hahazo vahana ny varatraza, indrindra indrindra ho an'ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanan'i Madagasikara. Hisy fandalovana rindrin-drahona ihany koa ny sabotsy izao any amin'iny morontsiraka atsimon'i Madagasikara iny, izay hihitatra tsikelikely amin'ny morontsiraka atsinanana ny alahady. Raha mahakasika ny maripana indray dia hafana hatrany aloha ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny fiandohan'ny herinandro fa kosa manomboka amin'ny alarobia mankany amin'ny faran'ny herinandro dia hisy fidinana misongadina amin'ny maripana ho an'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara. Andao hojerena amin'ny antsipiriany ary ny vinantoetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Ny zavona no saika hitoetra manenika ny faritra maro eto Madagasikara, indrindra indrindra ho an'ny afovoan-tany iray manontolo, ny atitany avaratr'i Madagasikara ary ny ilany afovoany atsinanana sy atsimo atsinanana. Raha ny tolakandro kosa indray dia andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny morontsiraka avaratra andrefana, torak'izay ihany koa ny morontsiraky ny faritra atsimo atsinanana, Anosy ary Androy. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingaby masoandro. Raha mahakasika ny maripana vao vinavina ho amin'ny rahampitso maraina izao dia manodidina eo amin'ny dimy degre ho any Vakinakaratra, folo degre ho an'ny Analamanga ary 11 degre kosa ho an'ny Fianarantsoa. Ny tolakandro kosa mety hananika eo amin'ny 25 degre eo izay ho an'ny afovoan-tany. Ny maripana ho an'ny ilany atsinanan'i Madagasikara eo anelanelan'ny 15 hatramin'ny 31 degre ary 13 hatramin'ny 33 degre ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 34 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka. Ny vinantoetry ny andro, ny talata kosa indray ary dia andrahona mety arahana orana tandrifin-drahona indraindray morontsirak'i Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary Anosy, torak'izay ihany koa moa ny any amin'ny manodidina ny Sambirano. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka amin'ny masoandro any amin'ny faritra hafa aorian'ny zavona na zavon-tany maraina ho an'ny afovoan-tany sy any amin'ny atitany avaratr'i Madagasikara. Raha mahakasika ny maripana, eo amin'ny fito hatramin'ny 24 degre ho an'ny afovoan-tany, 15 hatramin'ny 30 degre morontsiraka atsinanana ary 13 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 34 degre maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia, Betsiboka ary Melaky. Vinantetry ny andro, ny alarobia no hamaranantsika sahady dia hanorina tandrifin-drahona ny aty amin'ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, mipaka hatrany Taolagnaro. Hanorina malefaka somary miatoato indraindray ny any amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa ary Analanjirofo. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, mety hisy ihany ny zavona amin'ny maraina ho an'ny afovoan-tanin'i Madagasikara sy any amin'iny atitany avaratry ny Nosy iny. Ny tolakandro kosa moa dia vinavinaina andrahona tsikelikely ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, mihazo an'i Alaotra Mangoro ary ny faritra atsinanana. Ny ilany anefan'ny Nosy moa dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny maripana indray ary dia eo amin'ny valo hatramin'ny 20 degre izao ho an'ny afovoan-tany, izany hoe milatsaka be mihitsy izany, mangatsiaka ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny alarobia izao. Ny morontsiraka atsinanana eo amin'ny 15 hatramin'ny 30 degre ary eo amin'ny 13 hatramin'ny 30 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Hananika 34 degre maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Dia izay indray ary ny vinantoetry ny androntsika ato anatin'ny telo andro ho avy manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Izay avy aty amin'ny Eto Madagasikara dia mirary soa sy fankaherezana ho an'ireo zandry sy zanaka hiatrika ny fanadinana bakalorea. Veloma tompoko.